Salama daholo tsika rehetra rehetra tonga soa ato anatin'ny vidéo miantso Beau Martin miaraka amin'ny Kala Manda fa tsy mizaha intsony a dia Nelly Kevin manao coucou retsy Komakomba ny Kala anniversaire an'i Kala tamin'ny 15 mai 20 taona. 27 taona. Androany aho tokony ho valiana daholo ilay fanontaniana fa fanontaniana ato kosa retsy fa hisy ho arivo a dia zavatra ataontsika fanontaniana 20 ihany no apetrakay fa ao anatin'ireo fanontaniana 20 ireo tena ataontsika tirage au sort ilay izy. Afaka misafidy izany ndry na ho valian-dry ilay izy na tsy ho valian-dry. Par contre kosany a raha ohatra tsy hamaly ndry dia asiantsika caution anankiray fa tsy maintsy misy défi kosa le. Maintsy misotro kely anankiray izy. A priori ohatra ny hoe valiany daholo. Nefa mba nijerijery ve ndry tao? Misy hitako fa miandry ndry a. Misy trash be a. Manana kaopy kely izay. Tairo ary hanomboka tsika. Misy problème ndresy a. Le fanontaniana ato a nefa tiany no ataoko son. Ampindramindry téléphone ndry aho zany aloha. Misy connexion iny? Téléphone an'artiste ve tsisy connexion? Ao ary coupe e! Dia misy fanontaniana kely ihany aloha vitsivitsy ireo valian-dry satria be loatra ilay nanontany. Fanontaniana telo tena be mipetraka indrindra. Ny sara-bady nga meza? Ny antony hoe inona iny resaka hoe atao mademoiselle nefa tsy atao madama dia izay no tena antony mampatonga ny olona savorovoro saina tao anaty commentaire tao. Fomba fiainako mihitsy depuis za nanambady dia misy miantso hoe madame Manda dia tsy dia tiako ilay izy satria manahantitra be anah. Za tsy dia tia an'iny protocole iny. Dia za rehefa miantso anah na mpanampy ato an-trano ary dia Manda foana tsy asiana madame zany. Ny artiste koa nge tsy dia tiana tsara asiana madame monsieur ny ao alohany fa tonga dia rehefa artiste dia Manda, Yana, tsy miteny ianao hoe monsieur Henri Ratsimbazafy ohatra. Henokenoky tany ho any. Taiza namboarina iny ilay nify? Za tsy hiteny satria manjary manaotrina daholo nareo. Teny indrindra. Misy ny sara. Ahoana ny quotidien hono amin'ny tratra? Fa za rery no misy nono. Gaga indrindra ity ka tena velona be tena Andriamanitra ô. Dia kely ananana no ahiratra azafady. Ndry nijery commentaire. Non, tsy nijery commentaire aho fa ny tiako tenenina hoe ze mba zavatra tianao amin'ny vatanao asongadina. Izany hoe raha misy fanontaniana mikasika ny dentiste, mikasika ny manda soi disant sara-bady sy mikasika ny hay dia fanontaniana fahefatra farany amin'izay ary dia amin'izay tsika tsy hiditra amin'ireny fanontaniana commun ireny intsony an. Inona ilay hoe manda mivadika meza sy meza mivadika manda satria na za ary very. Fa elaela tsy mipoitra, elaela tsy naka contrat, elaela tsy niakatra an-tsehatra nanomana an'ity projet vaovao ity aho. Projet velabelatra kokoa, somary makamaka rivo-dranomasina. Rationaliser kokoa izany ny gadona ataoko na ny fomba fiteny, na ny fomba fanoratra, na ny fomba fihira, na ny fomba fitondrana carrière. Mialaala kely an'ilay bal des jeunes sy showcase fa hidikiditra tournée sy spectacle amin'izay. Mikasika an'ireo fanontaniana fahefatra ireo izany tonga dia tapitra tao anatin'ity dia manomboka eto amin'izay ilay 20 questions a. Ao ary a, firy izy a? 1020 commentaires. Dia ataoko tena hoe tous les commentaires a. Mais za ve mandihy hip hop? Tsy mahay mandihy hip hop aho. Ity zao mbola resaka nono. Mba omeo secret mangeza nono hoe fa mba te ho ngeza nono. Any Jesosy angamba miresaka an'izany fa tena tsy aty aminà na mijery an'le fandaharana misy chirurgie esthétique ireny. Hay any Maurice dia efa misy ka. Sinon raha tsy manam-bola dia resaka amin'i Jesosy. Misy miantso ndry. Raha farany haiko raha ary mahefa. Ataoko ohatran'ny hoe famakiako anazy ao an-tsaiko mihitsy. Ianareo ve akia manam-bola kanefa tsy mahavidy tavin-kenatra? Ataoko amin'ireny tafo lafo vidy be ireny no sady mihaja ireny akia anaovana amin'izay ndry mahazo j'aime be dia be. Sady talanjona daholo ny ambanilanitra. Fa izao ndry dia amin'ilay adala ary tapa-tsinaina hitan-dry niteny mihitsy ary niteny ilay adala hoe tonga soa aty amin'ny mpanary lamba e. Eo ilay fanontaniana. Ilay izy angaha efa akeo fa tsy hoe fanalana haromotana be. Tsisy fanontaniana, tsy mahita point d'interrogation. Tafavadika any. Ity izany tsy fanontaniana fa hoe mamaly fantsy e. Mamaly fantsy aho fa teneniko foana nareo rehefa izay tianareo amin'izay ny atao fa aleo aloha za hanao izay tiako. Elisoa Rara, mba afaka anontanianao ve izy hoe nanao karate tao Ampefiloha, mi-jose ve izy ta mbola kely? Ie, ceinture marron any zany. Fa maninona no tsy nitohizana hatramin'ny mainty? Satria niova zavatra hafa. Indreo tany Antsirabe zay no nipetraka, tsy naharaka intsony rehefa niverina teto Antananarivo. Efa tamin'ny classe de primaire zany. Hay ve averiko fa hoe zao efa lehibe zao. Tony kosa angamba alefa fa manjary haromotana be foana. Tsisy fanontaniana akia fa tiako be le savaka amin'ny nifin'ny meza de coeur coeur kely. Inona moa le savaka? Savaka e! Hay le savaka ny anarany iny. Mendrika ny anjara soa tsy liana tompoko a, misaotra miandry video adaladala ihany fotsiny no ataonay ato. Veloma. Nefa nisy ny mpijery. Nareo anie hoa tsy azoko e. Nareo. Ampiana anie ireny zavatra ireny rankizy ô. Ny ohatr'izao mi-existe. Ohatra izao hoe raha misy zavatra tsy tian'i Lisa izao dia afaka fotsiny hoe zapena. Saika maninona rehefa tsy tiana dia tsy commenter. Hay, ahoana no nataony mba nampihenana azy vetivetika kely teo? La minute conseil diététique de Manda. Sakafo, régime, kotrana. Ao ary e, vodka citron. Be indray mampitampina. Aza manaraka teneno io, l'abus de l'alcool est très dangereux pour la santé. Misy zazakely mijery ki ato a. Zay a, Nelly Kevin, 16 ans, ty maquilleur ty. Fa ny coca koa tsy mampihena. Placement de produit. Fa ny tsy mahadrôle anazy fotsiny raha ny fahitako an'ity, tsy hisotro nininona mihitsy ny rivo fa mahavaliandry daholo ny fanontaniana rehetra. Malalaka ambadana, tian'le vadiko be mihitsy ny nifindry taloha iny aky, fa maninona le izy no namboarina? Tadidiko nalahelo kely izy nahita le izy. Malala vehivavy. Vadiny nalahelo be an'le fiainako. Tonareo feno zany ry ranadahy izy. Nisy ny verina le fanontaniana teo fa nisy kely fotsiny teo hoe tsy malagasy le vadiny. Ay, raha zay indray dia miova ny fijery. Zany ve? Ie, satria za tsy dia goana vazaha loatra dia gaga. Teneno izy aza miasa saina amin'olona hoe fa continuer à être toujours tsara fanahy. Si elle est gentille, manda. Elle est grande gueule, mais elle est très très gentille. Sa indray kosa aloha tena afaka miteny an'iny mihitsy. Ndry mihitsy mamarena. Alika masika tsy misy ny fa gentil be. Miangaly Randrianarisoa. Hello, firy kilo, firy mètre, sao dia ohatrana fohy koa manko za. Vehivavy izy fa tsy hoe ikoty. 54 kilo, 1 mètre 52. Kely a. Ça va. Rojo Malala Zoavy Mira. Ny tiako anontaniana dia aiza no ahitany assurance be toy io ananany io, izay zavatra admireko indrindra eny aminy, cœur à cœur kely. So niova tanjona hitako tamin'ny voalohany hoe ohatry ny hoe nanana tanjona hoe tsy maintsy ho tian'olona rehetrarehetra dia marary be foko vao misy olona iray tsy tia anahy. Ie, tamin'ny voalohany tena ohatra za mihitsy eo amin'ny fiarahamonina misy olona hoe ianona hono tsy tia an-dry dia anatonako mihitsy hoe fa naninona anao aho? Dia taty aoriana amin'izay ohatra ny tsy mampanan-karena ilay izy reto. Sérieux ilay izy, miasa saina manambitamby an'izao olona tsisy ilavana azy rehetrarehetra izao. Avy eo taty aoriana ny hitako hoe raha manao soa olona ianao an, matetika mantsy za taloha ohatra mitaky hoe zary nanao an'izao anao, zary namonjy anao taminy ianao ohatr'izao, dia avy eo taty aoriana ohatra ny tsy mahavita an'izany intsony fa nataoko hoe ireny motivation ampisehoko an'ilay olona hoe ty aho ty, mbola eto foana, tsy mitovy aminao aho. Be dia be ny olona miady tamiko dia avy eo mifanena amiko, dia miresaka amiko, dia misy ohatra hoe mifona, misy ohatr'izany, dia za mandray foana, dia aleo menatra eo izay menatra fa za tsy miova fa za izao. Ny objectif-ko tsy olona mihitsy no andeha ataoko objectif intsony hoe ho tiavin'izao tontolo izao fa ny objectif-ko no ho tafita amin'ny fiainana. Lany andrakala an'izao tontolo izao eo aho dia tsy ho tafita mihitsy aho amin'ny fiainana. Efa misy sonorité be mihitsy tiako atao zany, fond musical tamin'ny gilet teto. Satria hoe tonga dia zavatra motivation be mihitsy efa nalefaka izy raha ao anaty montage zao. Toa tsy heno intsony i Meza, dia misy vokatra vaovao ve omena anay mpankafy? Perso za tena mankafy Meza. Merci. Hay ary be dia be ihany kay ny tsara fanahy ato ko. Ye, misy tsara fanahy rehefa olona normal. Ary valio ny commentaire n'olona tsara fanahy re rahoviana ny vokatra, maninona ny tsy henoheno sy ny sisa sy ny sisa. Efa misy vokatra ny vao voaka, efa lasa manda ny anarako izao a. Tapa-kevitra ny titre ary asiako post-scriptum kely ty tantaram-piainanay mivady tompoko le hira. Sady tsy fatinao rery lehilahy ambony tany ka mbola ho tsaroana foana izy indray androany. Ohatranazy ilay tena vehivavy tsara toetra afaka vady. Tadidio fa ny valala-tindro mandra-bavahady. Tapa-kevitra izy fa tsy pody. Lequel mety hanao salegy zany ve manda na gado kira tropical satria mivelatra velatra kokoa, ohatry ny hoe olona manaraka direct izy tena ena resakitsika tamin'ny voalohany indrindra. Ye, mety ho avy zany, surtout rehefa eny ambony scène, fa ny hira aloha zany mety de tena hangalatra kolontsaina be a, fa zany hoe jabijab kely eny a, ohatry zany efa nanao manekiteky. Le tutukututu tutukutu atao tsaiko le izy fa tsy tafavoaka ny vava. Manambitamby tsy Madagascar est une mahavita île, une île taloha large. tsy enany ely. Habitée par ses habitants. Reo fa musical na documentaire iny hira. Mirindra Rakotomalala tena lava be. Efa niova be aloha izy e, sady mahay nikarakara vatana e. Tena bravo be fa raha mba mety dia mba ajanony amin'izay le fomba fitafy ohatry ny vulgaire fa ianao efa tsy amin'ilay taonany intsony dia tsy manaja anao le izy hoe nenaha ny fanontaniako hoe afaka mihirahira tsy mikikika ve i Meza? Dia bonne continuation. Tena tsara be marina aloha le nify e. Fa iny tonga dia nisongadina be mihitsy. Sady mampipoitra kely izy mamoaka kely. Ça veut être méchant mais ça a peur de la réponse, tu vois. Ka ahoana reo ny afaka miova ve ondry amin'ilay fomba fitafy satria tsy mety any Mirindra Rakotomalala le izy. Oh, je fagy. Dia afaka mihira tsy mikikika ve ndry? Ie, ohatra ny mpihira rehetrarehetra fa za mahay mihira tsy mikikika fa ianao mahay mihira mikikika. Je sais pas moi. Zany io tsy mifiltre amin'ny montage rehetra la mady. Marina e. Ki. Poissonnerie manda ve izany dia ianao koa no nahamanda azy ry Meiza? Ie, satria tamin'ny vao niteraka anah dadanay sy mamanay no nanangana poissonnerie dia nataony tamin'ny anarako ilay izy. Nareo firy mianadahy dia ndry firy fahafiry? Efatra mianadahy zay dia za vavy matoa, telo vavy zay dia lahy tokana. Raolonirina Minosoa, manomboka izao ah, ah non tsy fanontaniana ity fa ordre. Manomboka izao hoe Dia mba ovay amin'izay le fitafy, tsy ratsy ndry hoe fa mba maontina amin'izay. A madame i Minosoa fa tsy mademoiselle efa lehibebe izy. Io ny sariny io. Ho anareo tantine isany a! Manao fanambarana eto amin'ny page ny Antso Martin manokana rehefa tonga ny andro a! Ahafahantsika mitady marimaritra iraisana rehefa ny volanareo amin'izay ny tombontsoam-pirenena no jerentsika ao anatin'ny fomba fiainako sy ny fomba fiakanjoko. Fa ny amin'izao fotoana aloha dia mbola ny volako ihany no laniko ka aza reraka ianareo a! Fa teny an-kianareo a! Rehefa izay tianareo a! No ataontsika. Masina ny tanindrazana tompoko masina tompoko. Za fa saika tena za koa no masina tanindrazana mihitsy zay. Tsy Lavia Razafimahamby. Tena mahafinaritra rangahy Marek dia satria ahitana anao foana dia merci amin'ny kanto atolotry ny mpankafy e Marek. Diso frappe kely tsy tsy Lavia. Satria ohatry ny hitako misy mahafinaritra ihany ilay commentaire dia misaotra betsaka an'ilay ekipa solide ao ambadika akao milay be. Hay mamanay ty io mamanay ke David Favor io a. Ilay nono sy nify no tena mahaliana ny maro dia ilay anarana i Antso Beaumartin ka izay mihitsy anefa tonga hoe teny voalohany dia efa re napetrako neny satria be mpanontany be mihitsy. Bakoly ny aina Randrandrianoelina. Ny ahy hoe fa maninona no aseho foana io nono nono. Hoe afaka baikonareo koa ve Andriamanitra hoe aza asiana nono fa manelingelina ny fiainanay. Fa ny io naturel e. Tsy hoe la de la Caleb Maurice ndry no nanao Tena ve ndry fa raha nanam-bola dia nono no nofaiko. Hono e, tafa ny ambany. Le ela be mahazo anazy le squat. Narindra Rakotorimalala, ny ahy zany ny fanontaniako hoe manino ndry tsy manao akanjo mety amin-dry fa ny masoko no marary. Aa le akanjo tsy hoe tsy mety aminà fa tsy mety amin-dry. Inona no mety mba hoe anjara biriky hoentin'i Meza mba tsy hankarariana ny mason'olona amin'ny akanjo Meza? Plus télé, débloquer Facebook, de zapper. Tu hors de ma vue. Ahoana moa izany hoe katsaka anaty lapoaly dia izay tsy voataty mipitika. C'est du pop-corn. Za mihitsy aloha nitondra teny kely hoe direct be mais za mamaly fanontaniana ratsy fanahy be manda manda e. Na za tsy izy ary eto mamaky an'ilay commentaire dia tena lasa tena mauvaise a. Fa le olona zany mahazo miteny fa ndry tsy mahazo miteny dia ndry na za avy ary ato ohatran'ny fa zika ataovy kay fa ny olona ky ratsy fanahy ry olona ky ratsy fanahy. Fanontaniana faha 19 alohan'ny farany on s'éclate trop. Ouais, sady tsy mamo, tsy nisotro mihitsy. Resy ndry ndry daholo misotro an'io rehetra io. Tena valiany daholo kosa aloha izay fanontaniana na tena farak'izay tena hoe farak'izay tena hoe. Ah, ity zao mba fanontaniana kely miova Fanoraza Mickaela, taiza izy nanao tatouage? Efa niainga any ve ny zandriny Rafa sa tsy izy le test iny? Nareo zany anazavako an'izany hoe mahafinaritra be hoa milalao anareo ato anaty Facebook ato. Ary le tatouage retsy? Tatouage a, mpanao ny tatouage-nay sy antso a, Aina Ronald. Ary fanontaniana faha 20 enga anie mba le meilleur pour la fin matorapo ty n'inona dia vakiko foana. Steve Ram, mahatsapa tena ve hono izy hoe ny nonony sisa no azo iafiana raha misy soutien, raha tsisy mantsy a dia mikirozy be. Asiantsika toaka kely ve ny farany sa hamaly an'i Steve ise? Alao valiako kely tsy masiaka mamaly an'ity. Ty fa aza Ataovy je t'aime Steve. Hitan'i lahy tamin'ilay izy hitan'i lahy farany iny a. Satria mantsy hitan'i lahy firorahan'ilay izy dia miala tsiny an'izay vadin'i lahy na ankizin'i lahy fa elah zany efa nahita an'ilay izy, elah reto izao mibandy nahita an'ilay izy nirora dia tsy mampanena anazy izany fa. Nahita an'i Kevin Roumé. Aleo rehefa mijery anazy amin'ny manaraka indray lahy dia ataontsika manjamanja izy ka. Dia zay zay mikasika ny 20 question fa ity zavatra ity tsy nihetsika satria validry daholo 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 ny fanontaniana rehetra rehetra tsy manino za fa mbola misy tora-po ve sa hafatra manokana sa ohatran'ny efa voateny daholo izy rehetra rehetra teo. Tsisy tora-po fa misaotra nanaraka hatramin'ny farany a! Antsika rehetra rehetra manaraka an'ity vaovao anio ity a! Isaorana antsika rehetra rehetra misaotra ny Nelly Kevina nanao ny hamanjana misaotra ny Setra nanao ny kopom-bolo a! Mankasitraka antsika rehetra rehetra nanaraka an'izao fandaharana izao a! Aza mieritreritra nareo hoe masiaka be aho sy ratsy fanahy be aho fa ny fanontanianareo a no hamaliako anareo. Masaha nareo dia masaha, masiaka nareo dia masiaka, milay nareo dia milay. Tsy io za saika tena hoe aza mieritreritra nareo fa raha masiaka aho mamaly fanontaniana aza eritreretina fa tena masiaka. Dia aza mieritreritra koa fa hiantso aho taty aminah nianatra nanao aho fantsy aho tahaka ireny aho dia izay no mahatonga anazy mandray vola be amin'io vavany io aho saotra Fa gaga nareo tsy mandray vola amin'ny vavanareo. Nenay akia zavatra hafa mampandray vola anay a. Ny ranay. Mba préciser hoa fa rehefa zavatra ny dia misy manao sous-entendu foana. Zay fa veloma mandra-pitafa ho antsika rehetrarehetra. Commentaire tsara fanahy sisa no raisinay ato ambanin'ity a. Dia commentaire masiso rehetrarehetra dia fafako amin'izay, satria tany amin'ny FAQ ihany no mahazomahazo miteny, fa ty efa tsy mahazo miteny intsony. Efa vita ny Q, dia ataontsika Efa T torapo F fitiavana be. Allez, façon cœur. Bye bye.